Tomboky lasy tomboky vavy manolotra ny arabo zay amin'ity takariva ity ampitiavana no iarahantsika eto ary manasanao zay anaraka hatramin'ny farany ity fotoana ny fampahalalam-baovao ity ny fotoana androany tokony tamin'ny 5 teo no fotoana farany fanaterana ny antota taratasy filatsako fidiana amin'ny fifidianana be ny tanàna nandrasany maro fatratra izay ho candidat ny vondrony politika isika rehetra miaraka amin'ny Andra Joel na ny IRD fantatra ankehitriny fandriamatoana toaina izay misahana ny ministerin'ny raharaham-bahiny ankehitriny no candidat ny vondrona ity nisy ny velirano izay nataony amin'izany fifidianana izany ho arahantsika ny zava-nisy tetsy Sora. Naina Andriatsitoaina ministry ny raharaham-bahiny Amperinasa no candidat hitondra ny lokon'ny vondrona politika isika rehetra miaraka amin'ny Andra Joel IRD. Nilaza ity candidat ity fa divotry ny loto aizina ary nanjakany ny fitiavatena ny fitantanana ny tanàna Antananarivo mila olona say ary ray aman-dreny amin'ny mahazanaka Antananarivo azy nilaza Naina Andriatsitoaina fa manana adidy ary vonona anarina na Antananarivo. Antananarivo renivohitra Madagasikara frontière sy avokavoky ny firenena Antananarivo famille tokony ho reharehany toyna ho aminy sy ny firenena ray amanontolo kanefa setrotra Antananarivo ankehitriny tofoka vahoaka iponina Antananarivo malahelo sika malahelo mahita ny zava-misy eto an-drenivohitra mahatsapa fa vohity ireo marefo ary tsy hita intsony izay ampehelana very ny sotoavina mahalalak'asy very fanahy adifotra tanteraka ao anatin'ny aizina ny loto ny fitiavan-tena ny tanàna ny tombotsoa manokana no nampiarina fa tsy misy njeny intsony ny tombotsoa miombonana mila fanarenana aingana ny sy maharitra iarifo mila olo-baovao olona vonona olona saha ray aman-dreny soky manam-pagnindreny mitady anareo mitady isika vonona androany be ny tanàna Antananarivo. Nanao velirano i Naina Andriatsitoaina fa hitondra fitantanana madio lavitry ny kolikoly ary hijery hatrany ny soiombonana ametraka foto-dravitra samendrika amin'ny maharenivohitry Madagasikara na Antananarivo lahara-pahameana ihany koa ho an'ny candidat ny IRD amin'ny fifidianana be ny tanàna eto Antananarivo ny fandriampahalemana. Ireto ny velirano ataoko aminareo ny Antananarivo izay no ataontsika hoe veliranonarivo voalohany aok'izay ny kolikoly aok'izay ny fanarolom-pampahefana mety akarazany mitindry avoleny amin'ny mpivarotra sy ny vahoaka madinika aok'izay ny fivarotana ny tany komina nalaiko isika ny varotana ny zandera Antananarivo avereno amin'ny komina ny taniny ny momba ny jiro sy rano mila fahazavana ny tanàna Antananarivo eny amin'ny olana lehibe na hatrany amin'ireo elakelan-trano azy anakaiky misy atokantrano rano madio satria ilay vahoaka zany ary hoentsitsika ny provinsy eo amin'ny lafiny fanabeazana mila fanamboarana ireo sekoly mahy ary amin'ny olona sekoly mananakena vaovao sika manjana fanapanana ny ankizy dia mila toana lara-tsakafo ary adidina azy itsingy manokana ny ankizy sy ny mpianatra ny fahasalamana tsy azo adiditsika ny miaso ny miary ireo sahirana
indrindrindra ireo amin'ny lafin'ny fahasalamana. Noho izany dia hoamboana sy ampiny eo tolo-pahasalamana eto an-drenivohitra mba hanakaiky ny vahoaka. Ny antso ihany koa ny rehetra indrindra ny mpandraraha ara-toekarena ifanometanana amin'ny fanarenana n'Antananarivo i Nena Andriatsitohaina kandida ben'ny tanàna atolotry ny IRD. Tsy hanavao izany raharaha fitantanana ny tanàna n'Antananarivo izany Andriamatoa Naina Andriatsitohaina hoy ireo namany akaiky samy ao anatin'ny vondrona IRD. Mifantantana orinasa maro mantsy Andriamatoa Naina Andriatsitohaina ary misahana ny ministeran'ny rahambahiny ihany koa ny tenany ankehitriny. Tsy vaovao aminy izany ny tontolon'ny fiseraserana amin'ireo mpamatsy vola sy ny tontolon'ny fampandrosoana hoy hatrany ireo mpiray vondrona aminy. Olona manana traikefa madio ary afaka hitondra fampandrosoana ny tanàna n'Antananarivo i Nena Andriatsitohaina. Izy no olona mahafeno ny fepetra rehetra hitondra fanarenana ho an'ny Antananarivo hoy Razafimahefa Hermanana sy député Andry Ratsivahiny izay samy mpikambana ao amin'ny IRD. Marandrano tokoa moa zany fa Andriamatoa Naina Andriatsitohaina no candidat ho atolotry ny IRD ho maire ben'ny tanàna n'Antananarivo. Ary hitatsika androany fa dia mahavelon'olo tokoa raha ny programan'asa izay natolony satria dia misehatra asa amin'ny lafiny maro mihitsy mila fanarenana miainga avy any amin'ny tontolo iainana avy any amin'ny fahasalamam-bahoaka avy any amin'ny fampianarana ny rano sy ny jiro sy ny rehetrarehetra lafiny maro ny tena hoe politika eto Antananarivo dia olona tsy mombolony loatra n'ireny. Naina Andriatsitohaina no fantatrareo fa tonga amin'ilay fitenin-drazana hoe ny azo no vanon-kolaka na ny tanina andriny ny tsara. Zanaky ny ray aman-dreny be izay tena nanana izay nahizy azy teto amin'ny tany sy ny firenena dia tahioniko fa razana izy Andriamatoa Charles Andriatsitohaina moa ny ray ary zany dia tena namela mamy namela orinasa maro navita nitsarakara ny fiarahamonina tsy mba hoe tombontsoa amin'ny manokana ho anazy ary raha malaky zany milatsahany hofidino candidat ben'ny tanàna fa tena hoe zanaka Antananarivo izy vonona anarina n'Antananarivo amin'izao fahaboazana be izay hoe mahamenatra mihitsy misaka Antananarivo. Tena izy ny olombelona apetraka tsara hoe olombelona satria mila olombelona ohatry azy Antananarivo amin'izao fotoana izao. Mety ho betsaka ny gaga hoe fa nahoana noho izy fa aminay olona manana traikefa tsy mila mitsapatsapa intsony ny tondra ny ty tanàna n'Antananarivo ty ampitraikefa mihoatra ny mety mihitsy Andriamatoa Naina Andriatsitohaina. Fantatsika ny asany sy ny orinasa tantaniny teto Madagasikara isan'ny manana an'izany conglomérats zany izy ka tsy ho problème mihitsy ny hitady ny fifanampiana rehetra amin'ny fampandrosoana amin'ny tanàna. Fantatsika ihany koa fa mitazona ministera izy amin'izao fotoana izao izay miserasera amin'ny any ivelany. Mino fa izy ny tena havanana ary tena ampy amin'izay seraserana amin'ny eto an-toerana ny amin'ny any ivelany amin'ny fampandrosoana ny tanàna Antananarivo. Ny zavatra nisy hatramin'izay arao ny tantara fampanohatra foana ny teto dia tsotra be ny valy andao mba hiaraka tsy hanohatra indray aloha fa andao hiara hijery an'izany tena hoe fitiavana ny tanàna zany miaraka amin'ny mpitondra miaraka amin'ny filohan'ny Rajoelina hanatsara an'ilay tanàna Antananarivo renivohitr'i Madagasikara. Iza marina moa i Nena Andriatsitohaina candidat ny IRD amin'ny fifidianana ben'ny tanàna. 75 taona raim-pianakaviany i Nena Andriatsitohaina, mpandraraha ara-toekarena izy ary filohan'ny groupe Andriatsitohaina. Amin'izao fotoana izao dia lohan'ny fitantanana orinasa maro izy, anisan'izany ny imprimerie Niag, Prochimad, ny banque BMOI ary mitantana ny Ultima Media izay misy ny gazety taratra Les Nouvelles. Efa filohan'ny syndicat ny mpandraraha Sima sy Gema ihany koa izy ary amin'izao fotoana izao dia ministry ny raharaham-bahiny ao anaty gouvernemental Tsay Christian. Tamin'ity andro farany fandraisany ny antota taratasiny ireo ho candidat amin'ny fifidianana ben'ny tanàna manerana nosy ity dia saika olom-baovao avokoa no hifaninana ho amin'izany toerany ben'ny tanàna izany eto Antananarivo renivohitra. Ny hariva teo tamin'ny 5 ora dia fantatra fa mpifanandrina 5 no nandrotsaka ny antota taratasy filatsahako fidiny ho an'izay fifidianana ben'ny tanàna eto an-drenivohitra izay.
Misy 5 ny candidat mpifaninana be ny tanàna eto Antananarivo renivohitra ary nametraka ny atota taratasy filatsahan-kovidina teny amin'ny OVEC Nansana. Olom-baovao avokoa eo amin'ny sehatra politika izy ireo ary mbola tsy nifaninana tamin'ny fifidianana. Voalohany nametraka ny atota taratasy tamin'ny 7 Aogositra i Albon Rakotoarso avy amin'ny APM. Androany 12 Septambra kosa no nametraka ny atota taratasy filatsahan-kovidina ny candidat efatra ambiny. Randriamasinour Tahir Nirina no candidat natolotry ny TIM, Nena Andriatsitoen no candidat avy amin'ny IRD ary avy amin'ny tsy miankina Andriajoelina Feno Arson sy Ralahermanana Elias no candidat ho ben'ny tanàna eto Antananarivo renivohitra. Dimy nametraka natota taratasy na ny ben'ny tanàna dia androany tamin'ny taoriana amin'ny 4 arivo teo daholo zany ireo no nanomboka nametraka natota taratasy. Amin'ny ankapobeny misy any amin'izy ireo mbola nametraka izy fa anisany mbola mameno miambo izay tsy feno izy zany anaty valambopapolo. Fa misy kosa efa nafeno taratasy dia miandry ny validation ny OVEC zany amin'ny afaka orinan'ny valambopapolo raha zany vao mamoaka ny certificat d'enregistrement na hoe ekena firotsana na régime firotsana amin'ny candidat reny ben'ny tanàna io na fanolotena tanàna Antananarivo. Afaka valambopapolo io na valambopapolo zany dia efa fantatsika ny hoe reto ny candidat ben'ny tanàna eto tanàna Antananarivo dia fanolotena tanàna Antananarivo. Zany hoe any amin'ny andro alahady any antsika efa mafantatra na lasinainy. Dimy ihany koa ny candidat ho mpanolotsaina ny tanàna Antananarivo. Ny nalotra mpanolotsaina tanàna zany misy ny indépendant anankitelo dia ny candidat miarana politika anankiroa. Zany hoe ao zany indépendant izay tombina misy ny Komba dia misy ny avy amin'ny anarany Tasika zany anatin'ny lista dia ny Lalatina Ravololomanana. Dia indépendant anankiray Rasoamanjara Solo Emilienne. Dia natolotsy ny avy eo amin'ny ISD na ISK ary Nirina Clémence. Dia ny TIM moa zany Randrianary Roberto Kelly. Zany ny fanolotsaina dimy nametraka natota taratasy eto amin'ny OVEC eto amin'ny faritra Analamanga eto Antananarivo renivohitra. Arak'izany dia ny IRD no manana candidat ho ben'ny tanàna sy mpanolotsaina eto Antananarivo. Oh, encore panne de courant, arrêt de production, arrêt de chantier et même plus. Pour tous ces problèmes d'énergie, notre solution, les groupes électrogènes CGM 100% italien avec moteur original. Puissance à partir de 10 kVA, garantie 1 an, SAV de qualité. Fini les coupures, soyez autonome. Batimax, la qualité au meilleur prix. Mahery 700 ireo commune mbola tsy manana candidat hatramin'ny 5 ora hariva izay fotoana nahataperan'ny fandatsahana ny antota taratasy filatsahan-kovidina ao anatin'izay fifidianana ben'ny tanàna izay. Tapitra androany tokoa zany ny fotoana nahafahana nametraka io antota taratasy io an'ny fifidianana ben'ny tanàna sy ny mpanolotsainy tanàna. Mipetraka ho baraingo zany ny hoavin'ireo commune 700 mahery ireo raha araka izao fanazavan'izao. Tamin'ny 5 ora hariva teo dia 770 ny isan'ny candidat nanatitra antota taratasy ilatsahan-kovidina ben'ny tanàna. Commune 700 no voakasika ireo filatsahan-kovidina ireo. 470 kosa ireo taratasy pirotsahana ho an'ny pirotsaka hovidina mpanolotsain'ny tanàna. 700 kosa no voakasika izany. Manoloana izany dia efa nandefa taratasy any amin'ny ministeran'ny atany sy ny fitsinjaram-pahefanana eo anivon'ny CENI mba hangataka ny mety ho fanemorana ny daty farany ho filatsahan-kovidina. Raha ohatra ka ahembotra hatramin'ny alahady ho avy izao izany dia tsy tokony hisy fiantraikany firy eo amin'ny tetiandro efa nipetraka izany hoy eo anivon'ny CENI androany. Polijana ao anatin'izay vaovao izay antsika tonga nanatitra ny antota taratasy filatsahan-kovidina ho ben'ny tanàna ao amin'ny commune Ambomanga kely ny candidat fantatry ny maro hoe hibota ny fahatsapany fa mila fivoarana izany commune misy azy izany no natonga ny tena ny andray anjara ao anatin'ity fifidianana ben'ny tanàna ity. Tato vaovao.
efa ely zay vonona ary fahitanay nefany tamin'ny fitonany fa hanao zavatra le président dia tao trano tsy vita irery tsy maintsy mila mifanapily dia vonona tanteraka zay ny anampyny hanao zavatra eto Mboamangakely ny président eo dia mifanapina anazy koa fanampitanana ary voalohany faharoa manarakaraka izay eto Mboamangakely dia misy ny tanànan'ny président dia izay ny tena nahavonanay hoe hianosy tanàna hatramin'ny farany zay. Ilay efa teo aloha zany dia isaorana be da be fa misy zavatra natao fa hita fa misy ny miezaka be da be tokony ho atao dia izay ny idiranay ao anatin'ilay zavatra surtout eo amin'ny lafiny eo amin'ny tanora indrindra izay zaza mandovaly ary ny tenanay dia efa nanao an'izany na mekity scolaire na amin'ny rano sakafon-jaza ary tohizanay izany zavatra izany fa tsy hipetraka amin'izao. Fa fifandraisana aman'olona angambany dia izay mihitsy ny nahatonga ilay anarana hoe bota satria tena azo lazaina fa mamim-bahoaka ny tena tsy hoe midoka-tena foana fa be da be mahafantatra dia izay no nahatonga ilay resaka hoe bota fa tsy ny anarana mihitsy raha tafitely bota. Efa manana zavatra hoentina be da be izay ary hita izay no nahatonga ny anatsaka hoe hitanay hoe mitovy amin'ny eritreritro président ilay zavatra ho ataonay dia vao mainka angambany mitovy ilay izy planamenala angambany filazako anazy. Io vaovao hafa tanteraka isika ny fanatsarana ny fitantanam-bolam-panjakana eo amin'ny sehatra ara-tsosialy ho tombony ho an'ny vahoaka malagasy. Io no lohahevitra ny arahan'ny CREM sy ireo mpandray anjara tao anatin'ilay atrikasa no karakarain'izy ireo tetsy anosy nasongadina tao anatin'izany ihany koa fa dia mila ampitomboana ny antsoina hoe ressource eto amintsika raha tiana ny ivoaran'ny vahoaka isan'ambaratongany. Nanatanteraka atrikasa niarahana tamin'ireo parlimentera solon-tenam-panjakana Isatsokajiny mpampianatra sy mpianatra eny anivon'ny université tetsy amin'ny Carleton Anosy ny faribolan'ny mpandinika ny toe-karena eto Madagasikara na ny CREM androany. Ny lohahevitra tamin'izany dia ny fanatsarana ny fitantanam-bolam-panjakana eo amin'ny sehatra ara-tsosialy ho tombotsoan'ny vahoaka malagasy. Ny filohan'ny anteny Mirandola Rivo Rakotovao no nitarika ireo délégationna avy eto amin'ny anteny Mirandola tamin'izany. Nambara ny solon-tenan'ny CREM sy ny UNICEF tamin'izany fa tokony hatsaraina ny fitantanam-bola eo amin'ny sehatra ara-tsosialy eto Madagasikara satria ny fampandrosoana izany sehatra ara-tsosialy izany no antoky ny fampandrosoana ny firenena ka tokony tsy atao ambany zavatra. Tsinganin'izy ireo manokana ny fahasalamana sy ny fampianarana izay tena mahakasika ny isam-batan'olona sy miantraika mivantana amin'izy ireo ary singa iray ahafahana mandrefy ny fampandrosoana ny firenena. Nandritry ny adievitra kosa no nanambaran'ny filohan'ny anteny Mirandola Rivo Rakotovao fa ny fampandrosoana ny sosialim-bahoaka dia miankina amin'ny fampitomboana ny resoursa eto amintsika satria tsy mahasana ny filan'ny vahoaka izany ary mbola betsaka ny arena sy tany azo trandrahana mba ampitomboana izany. Saingy ilaina kosa hoy izy ny fitantanana sy ny fitsinjarana izany ampahendrena sy aradrarana noho izany dia mitaky fitondrana tsara tantana sy fitsinjarana ny resoursa ananantsika. Ny tanjony ity atrikasa ity moa dia mba ananana olona salama sy nahavita fianarana ka afaka mamokatra mba hitondra fampandrosoana ho an'ny firenena. Resaka ny fanamboaran-dalana antsika eto an-drenivohitra sy ny manodidina mitohy tokoa izay fanamboaran-dalana eto Madagasikara izay raha ny fanamariana izay nentin'ny minisitry ny fanajariana ny tany sy ny toeram-ponenana sy ny asa vaventy Andriamatoa Ajo Andrianarivelo ireo asa ireo raha ny fanazavany dia natao ho tombony ho an'ny vahoaka malagasy tsy akanavaka. Marina lalana mitohika ary ny fanjakana ny tanteraka an'io isan'ny vina lehibe n'Andriamatoa Voan'ny Republika no hoe miankina amin'olo ny lalana eto Madagasikara. Hitantsika fa efa manomboka izy io na ireo fiarahana amin'ireo mpiara-miombonantoka na mpamatsy vola mahazatra na amin'ny volam-panjakana manokana. Eto Antananarivo manokana ohatra hitanareo fa ny ankabazan'ny lalana Avoisineto dia avy amin'ny volam-panjakana madiodio. Tiana marina sy tsindrina amin'ilay izy dia hoe voakasika daholo eran'ny Madagasikara fetim-boany dia arakaraka ny fahavononany ny fanadihadiana na ny étude isika amin'ny fomba fiteny mahazatra mba ho zavatra tena mifandraika amin'ny zavatra misy any toerana no atao. Hitantsika fa tamin'ny farany teo no nivoaka ny alohan'ny farany taona ny politika pirenena mikasika ny fototrafitrasa sy ny fampitaovana na politique nationale de développement des infrastructures et des équipements mba ahafahana mandrindra ny fananganana fototrafitrasa dia miampy an'izao
norme zay apetraka zao ihany koa zany rehetra zany mila fotoana sy mila fandaminana fa ny tanjontsika dia mbo vita daholo ny lalana rehetrarehetra manerana ny Madagasikara ary lalana maharitra fa tsy lalana hoe atao fosy tavanandro dia volantsika menakavy ny lany amin'izy io araka ny lazako teo tsy rariny raha atao zavatra maharitra atao anaty tsisy mijanona ny fanamboaran-dalana raha teto Antananarivo manokana moa dia mijanona satria nisy fandraisana filoham-panjakana Paparaimasina teo fa nanomboka tamin'ny talata dia verina daholo arak'izay tratra ny filoham-panjakana ny famerenana no lalandreo amin'ny afaka herinandro mahery dia fa manomboka ihany koa ireo lalam-pirenena rehetrarehetra miala eto Antananarivo na io ny lalam-pirenena faharoa ny fahefatra ny fahafito amin'ny fanamboarana ny simba rehetrarehetra ahafahantsika miatrika ny fahavaratra rehefa avy eo. Zava-dehibe ny fananana foto-dravitra samaharitra manaraka ny fenitra ary mahazaka ny lozavojanahary samihafa. Nisy ny atrikasa izay nentina nankatoavana ireo fenitra amin'ny fanorenana trano izay nitanterahana teny Antaninarenina androany. Tao anatin'ity fotoana ity ihany koa moa no namaranana ny fankakevitra farany teo amin'ireo mpiantsehatra eo amin'izay tontolo izay. Lahanana fahatelo amin'ireo firenena PC Rive 12 ary voalohany eto anivon'ny kontinanta afrikana i Madagasikara. Betsaka ny fahasimbana sy ny fatiantoka ara-toekarena ateraka ireo loza voajanahary. Ao anatin'ny tetikasa track 2 izay toanan'ny banky iraisam-pirenena, ny CPGU dia manohana ny sehatry ny foto-drafitrasa, ny trano fonenana sy ny fanajarinan-tany amin'ny alalan'ny famolavolana sy fanaparehana ireo fitsipika amin'ny fanorenana trano antsoina hoe paracyclonique. Nisy ireo fanavaozana nentina ka nisy ny atrikasa izay nitanterahana androany, atrikasa izay niarahana ihany koa tamin'ny ministeran'ny fanajarinan-tany, ny toeram-ponenana sy ny asa vaventy. Atrikasa androany moa zany dia entina aka ny amaranana ny fanomanana sy aka ny hevitra farany ndreo sehatra rehetra no fananganana ny trano eto Madagasikara amin'ny ankapobeny. Efa tamin'ny folo sy roa arivo tsika no nanana lamina voalohany dia androany zany famoahana miboky mirakitra ny tao-trano izay ahafahana miatrika ny fiovaovan'ny toetrandro eto Madagasikara. Izy io dia natao ho an'ny olona rehetrarehetra ny fananganana ny foto-drafitrasa eto Madagasikara. Izay no natonga ny ministera niaraka tamin'ny CPGU nametraka an'izy io mba hananantsika foto-drafitrasa ho an'ny fanjakana aloha maharitra ary ho an'ny tsirairay avy koa mba tsy ho voafitaka ao anatin'ny fanaovana tao-trano fa mba manaraka ny fenitra misy sy ny lalàna velona mba hananany tsirairay avy koa rehefa manao trano norme mba tsy ho voafitaka indraindray tsy ary hafantatra ny fananganana trano daholo isika rehetrarehetra. Nifantoka tamin'ny loza voajanahary samihafa ny asa izay nitanterahana raha ny fanamarihana nety ny sekretera mpanatanteraka ny CPGU. Ny mahasamihafa amin'ny ty norme izay ataontsika ity mampiavaka azy moa zany amin'ny ankapobeny dia misy point vitsivitsy izay anisany zany teo aloha zany tsika tsy niresaka fa cyclone fotsiny fa tiandray mitoratsitsika zany niresaka inondation na ny tondradrano, niresaka koa tsika ny glissement de terrain dia ny séisme ary ny fiakaran'ny ranomasina. Ireo zany ataontsika hoe ndraisina considération ho amin'ny analyse izay natao. Anisany hitantsika atao anatin'ity norme ity ihany koa ny ataontsika hoe prescription ny exigence mahakasika ny matériel de construction hoe tsy maintsy inona zany fenitra farafahakeliny tsy maintsy arahana amin'ny fampiasana ireny fitaovana entina hanamboarana trano ireny. Anisany zava-dehibe ihany koa ny ataontsika hoe fepetra tsy maintsy raisina amin'ny toerana nanganana trano zany hoe toerana grisarisa sy ny sisy ireny inona zany no ataontsika hoe exigence tokony apetraka. Ny ankoatr'izay dia misy le ataontsika hoe règle de dimensionnement du vent dia tokony misy napakarina zany ny ataontsika hoe étude mahakasika ny rivotra amin'ny fahasoman'ny tafo. Ao anatin'io règle vaovao ihany koa ny ataontsika hoe norme réduite ho an'ny famille zany mpanangana trano izay tsy manana ingénieur dia misy norme réduite ao anatin'ilay izy dia iny tena tsotra mampiasa fotsiny manaraka an'iny tsy mila ingénieur fa tena afaka ampiasain'ny
ataontsika hoe mpanao trano tsotra zany le izy. nisy raha ny voalazany ny fepetra antsoina hoe mesure d'accompagnement hoentina manoloana izany. tonga nanolotra fanampina ho an'ireo ravafananana vokatry ny aitrano tetsy Anosibe andrefana voalohany ny avy amin'ny commune Antananarivo renivohitra niaraka tamin'ny Private Human Platform kojakoja samihafa ahafahan'ireo ravafananana ireo iverina amin'ny andavanandro mpiainany iray no natolotra ary nampietsi-po ny zava-nisy teny an-toerana satria dia iverina ho fanomezana hamerenana azy ireo indray eny anivon'ny tontolo misy azy ny zava-nisy. Nanome fanampiana ho an'ireo fianakaviana miisa 250 maitrano tetsy Anosibe andrefana voalohany ny commune Antananarivo renivohitra sy ny fikambanana Private Sector Human Platform na PSHP izay ivondronandreo orinasa amin'ny sehatra tsy miakana mpiara-miasa mavitrika amin'ny commune Antananarivo renivohitra. Ho fanampiana azy ireo amin'ny vona izay nitranga noho ny famaizana ny trano ny 20 aogositra 2024 lasa teo no nahatonga izao fanolorana vatsy ho an'ireo niarambona tetsy amin'ny fokotany Anosibe andrefana voalohany zao. Maro ny hitolotra ny zarena tamin'izany toy ny vatsy sakafo na kit de vivre nahitana vary 10 kilao, voamaina 2 kilao, menaka 1 litatra ary miampy savony ka ny zarena tamin'ny fianakaviana miisa 250. Ankoatrareo dia misy ihany koa ny vatsy ara-pitaovam-pianarana na kit scolaire nahitana cahier, pensilihazo, fanompiana, penina maro loko ary ny tena zava-dehibe dia ny fanafody na ny kit de santé izay ahitana fanafody maro toy ny betadine, combimal sy actapulgite, fanafody anisan'ny raitra tokoa ka natolotra ho an'ny boriboritany faefatra zany. Nisaotra azy ireo ny lefitra faharoan'ny boriboritany faefatra Andriamatoa Andry Razafindrakoto izay solitenany be ny tanàna ny lalao Ravalomanana. Mariana fa tonga nanatrika ny lanonam-panolorana ny solitenany be ny tanàna ny solombavam-boaka voafito ao boriboritany faefatra Ramboasalama Emilien sy ny mpanolo saina ny tanàna vitsivitsy mbola hitoetrany ny fiara-miasan'ny rotonta amin'ny fanaovana asa sosialy ho an'ny mponina ka ny alatsinainy izao indray no fizarana andiany faharoa izay ho toto-saina iny atoerana trany. Efa ndresaka ny vaovao avy eo anivon'ny commune izay antsika dia andalam-panamboarana ankehitriny ireo lalankely ao anatin'ny fokontany Anjanahary 2 ao anatin'ny boriboritany fahadimy eto Antananarivo renivohitra izany etsika izany dia tafiditra ao anatin'ny fanatsarana ny andavanandro mpiainan'ny mponina ao anatin'ity fokontany ity. Fokontany anisan'ny maro mpandeha, maro mpivezivezy ary maro lalankely ihany koa izany fokontany Anjanahary 2 izany. Nazo lalankely atao rarivato ihany koa ny fokotany Anjanahary 2 mitohy-hatrana araka izany ny fijerena fotony ireo mponina tanterahan'ny commune Antananarivo renivohitra sy ny fanolorana azy ireo foto-drafitrasa manara-penitra mba hanatsarana ny fiainan'izy ireo amin'ny andavanandro. Lalankely mirefy manodidina 20 metatra eo no andalam-panamboarana ankehitriny eny amin'ny fokotany Anjanahary 2. Tanterahan zao etsika zao ho fanohizana ny dedikasan'ny Ramatoa be ny tanàna Antananarivo renivohitra Ramatoa Ravalomanana Lalao amin'ny fanamboarana foto-drafitrasa ho an'ny mponina eny fotony toy izay efa nitanterahana teny Soavimasoandro, Amboditsiry, Ampasapito ary Tsaraonenana. Tontolon'ny fahasalamana nahazo mari-pakasitrahana ireo rehetra nandray anjara tamin'ny fanampiana ara-pahasalamana tao anatin'ny fivahinianan'ny Papa François teto Madagasikara teo anivon'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka tetsy amin'ny Asiera Ampeflo. Izy ireo izay navita be tao anatin'izay tontolon'ny fahasalamana izay tao anatin'ireo andro maromaro ny vahinianan'ny Papa tao anatin'ny fitsidihana apostolika nitanterahana teto Madagasikara. Ny angom-baovao vetrana. Nitologana androany fa 12 septambra tatao amin'ny amfithéâtre ny Asiera zany ny fakasitrahana Andriamatoa ministra ny fahasalamana momba ny etsika natao amin'ny ministère ny fahasalamana sy ny mpiasa fahasalamana momba ny fiavian'ny Papa Ray Masina nandritry ny fa 9 ka hatramin'ny fahafolo septambra teo. Dia ny zavatra niseho tato moa zany dia nisy ny fanolorana ny bilan d'activité izay natao nitolorana nandritra n'izay vanim-potoana izay dia tao en'izay dia ny kabary manokana ny ministra nisaotra izay nandray anjara rehetra ary tao ena ny kabarin'ny ministra moa zany dia misy ny fanolorana mari-pakasitrahana ho an'ireo rehetra nandray anjara ka misy karazany maro nandray anjara misy zany ireo mpiasa amin'ny fahasalamana mivantana
amin'ny mpiasam-panjakana infirmier ny dokotera ny brancardier sy ireo mpiasa amin'ny fahasalamana ao amin'ny lafin'ny birao dia faharoa misy ireo mpiasa amin'ny fahasalamana tany amin'ny ireo privé dia anisan'ireo zany mpiasa amin'ny tany privé ireo zany ny andraikitra momba ny vonjyaina ny ambulancier isan-karazany ny dokotera sy ny infirmier any amin'ny privé ihany koa ary songadilina amin'izany zany ireo dokotera avy any amin'ny communauté catholique dia manaraka an'izany ny tolorana marimpakasitrahana androany koa zany dia reteo hoe partenaire technique et financier izay nanampy tao amin'ny lafiny ara-pitaovana nanampy ihany koa tao amin'ny lafiny ara-bola tamin'ny fanatanterahana aniny hetsika iny. Mbola toy antsika ao anatin'izay vaovaon'ny fahasalamana izay ihany miditra ao anatin'ny vanim-potoana manasaraka ny ririnina sy ny fahavaratra isika ankehitriny io ilay antsoina amin'ny teny vahiny hoe intersaison efa mahazatra dia misy ny aretina mateti-pitranga ao anatin'ny vanim-potoana tahaka izao mitondra fanazavana sy ny isorohana ny trangana aretina miseho ao anatin'itony fisasahana fotoana itony ny mpitsabo. Misy aretina manokan'izany ilay izy aloha fa aretina efa teloterina mahazatra foana aloha zany no misy amin'izao. Mbola mamaraparana ny rinina mbola zangatsika dia mbola misy azy zany ny aretina kapizafoana ny CSS ny kokoaka izay mety hoe manavy mety mampanavy koa zany zay. Dia fisorohana zany moa dia tokony zana tsy isy fofoka ao an-trano mba tsy mando lava ny fanambany trano zana isy taranasaondro lodotra ao tokantrano zana koa ny trano misy rivotra famary zany mivezivezy satria ny trano misy mampipoaka. Dia faharoa efa manomboka mafana koa zao fa manomboka misy ny moka misy ny tazo dia miady amin'ny tazo zany dia miinafanytsina fa miady amin'ny moka dia ny fanotofana an'ireny rano miandrona ireny satria amin'ireny matody moka ny fanesorana ny lobolobo manodidina ny trano satria amin'ireny miafina moka ny fampiasana n'ilay misody moka ny fanakatonana ny trano ny alohany atoetana jiro satria vao mirehitra ny jiro ao trano rehefa riva fa mbola tsy mety varavarana dia iny misintona an'ilay moka hiditra ao trano. Ao koa zany ny fampiasana ny fanafody izay mamono sy mandoaka moko ireny rehefa tonga amin'ny fanaviana sanatria tsy amintsika zany dia aleo foana mamonjy dokotera avy hatrany fa tsy mampiasa manao dokotera tena. Tontolon'ny fanatanjahantena no hanohizantsika ny vaovao. Nanomboka androany hetsy amin'ny CCI Vato ilay fivorian'ny ministra afrikanina andinihana ny drafitra Kazan hitantanana ny fanatanjahantena eto Afrika izay no tena votoatiny izany fivoriana lehibe izany avorylanina izy ireo niatrika ity fotoan-dehibe ity. Tao anatin'ny roa andro marina moa zany tao marimarina kokoa nanomboka tamin'ilay 14 amin'ny androany dia 12 maraina zany no nikandotatriny ireo expert avy any amin'ny Afrika sy ny solotenan'ireo expert tsika internationaux avy any amin'ny UNESCO sy ireo mpiara-miasa maro maneran-tany miaraka nikandony amin'ny hoe ahoana ny ahafahana manatanteraka ny plan d'action de Kazan eto Afrika. Efa tohiny izay natao tamin'ny heritaona izy ity fa tamin'ny heritaona niompana be lehibe tamin'ny éducation physique de qualité fotsiny ihany fa tamin'ity zany niditra lalindalina kokoa mahakasika ny plan d'action de Kazan ray manontolo raha tsorina dia hoe ahoana ny ahafahana mametraka ny fanatanjahantena ny fitaovana ahafahana mitondra ho any amin'ny fahasalamana ny fandriam-pahalemana ary ny fampandrosoana maharitra. Tao anatin'izay roandro sy tapany zany dia niaraka nidinika ireo ataontsika hoe manam-pahaizana avy any firenena maro ireo nijery hoe inona no atao manokana mikasika ny éducation physique de qualité, inona no atao manokana manoloana ny fanavaozana. Zany hoe teto Madagasikara zany no nanohizana ny famolavolana ny drafitr'asa vaovao cadre de politique sportive vaovao any Afrika 2020-2030
ao anatin'ny famolavolana an'izay dia tsy maintsy natao dinika manokana mihitsy zany io a dia eto Madagasikara nanatanterahana an'izay. Dia ny fahatelo a ny mikasika manokana indray hoe ahoana no ahafahana mametraka mazava tsara ihany koa ny toerana misy ny Union africaine sy ny international ao fampandrosoana ny fanatanjahantena. Janona ao anatin'izay tontolon'ny fanatanjahantena izay antsika mbola tsy niravina tanteraka ny olona eo amin'ny taranja tsipikanety be sanganehana amin'ny zava-misy ankehitriny mantsy ny mpitantana ny FSBM izay namahitra mpanontaniana manoloana ny raharaha misy ankehitriny. Membre ny ligue vitsivitsy dia mitady fandaminana eo amin'ny kilalao tsipikanety be sy ny ministère sy ny membre sy ny fédération internationale. Dia amin'izao fotoana zao satria fa nisy sanction latsaka ho an'ireo membre ny FMP ireo izay napetraka ny fédération internationale izay hoe tsy verenana ntsony angamba zany. Dia mitady solution zany hoe inona ny solution mba tsy asanctionner les joueurs atsika, les joueurs gasy, mba ahafahana mivoaka makany ivelany participer amin'ny match international rehetrarehetra ny ivelany. Dia ny fédération internationale efa nanaiky efa nanome solution ihany amin'izay dia efa nanaiky ry zareo hoe atsanganinareo FSBM dia io no eken'jareo misolo tenan'jareo aty Madagasikara mikarakara ny tsipikanety be tao Madagasikara. Androany moa zany nisy taratasy izay tamin'ny 9 septembre ndray 10 septembre ndray avy amin'ny ministère izay manambara ny fisintoman'izay ministère ny agrément ny FMP dia ho aloha izay isorana an'zareo zany satria fitadiavana solution matoa tonga amin'izany isorana be da be ministère izy. Dia ny taratasy anankiray 10 septembre izay minome olona anankitelo dia monsieur Dolis dia ny tenako Amir dia madame Irma ikarakara ny tontolo tsipikanety be tao Madagasikara. Nefa rehefa nifampiresaka tamin'ny président fédération internationale zay mikasika n'ireo décision ministère ireo dia ny fédération internationale zany teny foana hoe tsy manaiky karazana hoe comité de normalisation eo mipetanky ny fédération internationale fa izy zareo ny FSBM no eken'zareo hoe affilié-any amin'zareo dia tokony hoe ekeny ministère angamba zany raha fahazahoako azy zay nitadiavin'ny fédération internationale hoe tokony ekeny ministère fitsanganan'le FSBM dia mitohy le fiaraha-miasa entre ny Madagasikara sy ny fédération internationale de pétanque. Mahavelom-boly kosa ny volovary safiotra eto amintsika. Ireo faritra mpamokatra vary eto Madagasikara dia saika efa mampiatra ity volovary safiotra ity. Ny tanjona ao anatin'izany dia ny anatrarana ny fahavitantena ara-tsakafo ho an'ny Madagasikara satria dia vokatra maro no azo ao anatin'ny fampiasana ity fambolem-bary safiotra ity eto amintsika. Efa manomboka mahazavana eto Madagasikara ankehitriny ny fambolena ny vary safiotra. Anisan'ny mampivoatra ny famokaram-bary any amin'ireo tany mpanondrana izany toy ny any Chine sy Vietnam ny fampiasana azy ity. Raha ho any eto Madagasikara manomboka mamboly azy ity ny ankabeazan'ireo faritra tena mpamboly vary. Ny groupe STOI zany dia manaparitaka ny antsoina hoe vary safiotra na antsoina ihany koa ny hybride. Io moa zany dia fitaovana anankiray tetikasa iray entina indrindra hiadiana amin'ny tsy fahampitsakafo eto Madagasikara. Dia izay no mahatonga ny groupe STOI zany aty amin'ny foire internationale de l'agriculture na ny FIA efa mandray anjara foana ny STOI atao anatin'ny FIA isan-taona dia ny fanapariahana ny hybride manerana ny nosy satria any amin'ny faritra efatra eto Madagasikara zao no misy ny hybride dia manantena zany izay amin'izao fotoana izao fa hiparitaka manerana ny Madagasikara ny fambolena ny vary safiotra. Ao anatin'ny vary safiotra dia ny masomboly dia efa mamboly masomboly eto Madagasikara ny groupe STOI zany hoe efa aty aminay any zany maka ny masomboly maka ny fitaovana rehetra na ny intrant dia misy ny fiara-miasa amin'ny tantsaha na ny antsoina ataona hoe agriculture contractuelle zany hoe miara-miasa mivantana izay amin'ny tantsaha manome anjareo ny masomboly sy ny fitaovana rehetra dia rehefa miakatra ny vokatra dia izay vao alainay zany ny vidin'izay masomboly ny alain'zareo izay.
entina indrindra ihany koa mba anantrarana ny tanjona apetraky ny filoam-pirenena amin'ny fahavitantena arabary izany. Tanjona apetraky ireo mpitondra azy ity eto Madagasikara ny anaparitaka azy manerana ny faritra rehetra. Nisokatra tamin'ny fomba ofisialy androany eny Tanjombato kosa ilay hetsika lehibe ho an'ny famokarana ny FIA izy io. Andian'ny falitelo no mizotra ankehitriny etsy amin'ny zone expo Forelo Tanjombato no anatanterahana izany hetsika izany. Trano efa maro no tazana eny an-toerana. Nisokatra tamin'ny fomba ofisialy androany 12 septambra ny foire iraisam-pirenena ho an'ny famokarana na ny foire international de l'agriculture andian'ny fahatelo tetsy amin'ny Forelo Expo Tanjombato. Nanotrana izany lanonam-panokafana izany ny mpikambana sasany teo anivon'ny gouvernemanta, ny ministry ny fambolena sy ny fiompiana ary ny jona, ny ministry ny indostria sy ny varotra sy ny asa tanana, notrony ireo mpiara-mamelantrika rehetra. Mahatratra eninjato isa eo ireo mpisehatra rehetra nandray anjara tamin'ity foire lehibe ity. Anisan'ny fampifandraisana ireo mpisehatra rehetra ity hetsika ity ahafahan'izy ireo mahita lalam-barotra ho fampivoarana ny tontolon'ny famokarana eto Madagasikara. Hevitra tiana aseho eto dia rehefa mpifandraisana ny fiaraha-miasa samy mahazo tombony eo amin'ilay tantaram-pianakaviana ilay agriculture familiale sy ilay sehatra tsy miankina secteur privé fa indrindra ny fanodonana amin'ny vokatra. Zay ilay hoe agro-industrie zany satria zay ny tena motera afaka mipaty ny fampandrosoana tontolo ambanivohitra miaraka amin'ny sehatra tsy miankina. Mila mametraka zany tsika manerana Madagasikara orinasa madinika saratsara ny lehibe manodina amin'ny vokatra sady ahafahantsika zany zay mampiakatra ny valeur ajoutée an'ilay vokatry ny fambolena fiaina mijona no ahafahana ihany koa zany miteraka asa ho amin'ny tanora ary ahafahantsika manohana ny sehatra famokarana. Efa manana drafitra entina hampandrosoana izany tontolon'ny famokarana izany eo anivon'ny ministeran'ny fambolena sy ny fiompiana ary ny jona. Atao eto Madagasikara ny montage, misy unité usine de montage ny Thomas efa vita dia izy ireo zany pièce détachée tonga eto amintsika dia monteny eto sady mampidina ny vitiny izay no miteraka asa ho an'ny tanora ary ahafahantsika ihany koa raha ilaina manondrana facture ny vitany efa afa-po amin'ny atsika. Mandritra ny efatra andro no hanaovana ity hetsika ity. Izy famelabelaran-kevitra ihany koa iarahana amin'ireo mpisehatra ireo mandritra izany ankoatr'ireo fampiratiana ny vokatra. Ity fanadihadiana manaraka hoentina amintsika ity dia fanadihadiana natao teny Tanjombato teny atao anatin'ny hetsika FIA nanamarika ny andro androany no ofitininy ao anatin'izay sary hoentina amintsika izay. Excellences, Madame et Messieurs les ministres, Monsieur le député de Madagascar, et nous allons, avec cette manifestation, dépasser l'équivalent de 600 stands. Vous savez, l'unité de valeur, c'est 9 mètres carrés. Aucune manifestation à Madagascar n'a atteint une telle participation. N'oubliez pas l'extérieur, tous les chapitres, raz-de-marée des organisations paysannes. Elles viennent du nord, du sud. Les trois sponsors officiels, tels que l'a prononcé tout à l'heure notre ami de Narman, à savoir le groupe Agendet, le Grand et la BOA Madagascar, sont très honorés de participer à cette troisième édition de la Foire internationale de l'agriculture de l'IA. Je vais plutôt aborder ce que c'est que l'émergence de Madagascar. Où est-ce qu'on en est en ce moment? Parce qu'il faut qu'on sache là où on va et nous sommes à quel état.
Néanmoins, c'est avec un grand plaisir que je prends aujourd'hui la parole devant vous, décideurs nationaux et internationaux, et toute la chaîne opératoire de la filière agricole à l'occasion de cette 3e édition de la Foire internationale de l'agriculture. tena production na miel ka de la cire avy any amin'ny faramagana misy reto. Izay eto amin'ny Le Grand zany amin'ity salon FIA ty dia anisan'ny mpanohana ofisialy zany hoe izay dia mandray anjara feno ao anatin'izany salon zany zay tanterahana mandritra ny efatrandro manomboka ny datina androandroany manomboka ny 12 volana septembre. Ny Le Grand moa zany mety betsaka aminareo manontany hoe aiza ny ahitana anazy. Izahay dia ny société Spider no représentant officiel na marque Le Grand eto Madagasikara zany ary manana mpiara-miasa betsaka izay manana fiara-miasa amina orinasa maro ary miara-miasa amin'ny olon-tsotra, ny installateur, ny consommateur, ny utilisateur tsotra ihany koa miaraka aminay daholo. Ny misy an'ny société Le Grand zany société eo anelanelan'ny banque BNI sy ny Sony Hotel eo Ankorondrano misy anay, zany hoe eo ambony immeuble Soreva premier étage ao no ahitana anay. Ny mampiavaka anay moa zany araka ny lazaina teo dia voalohany indrindra ny fampisehoanay marque Le Grand izay marina fa marque numéro 1 mondial izy io eran-tany ary manomboka mampafantatra an'izany zay eto Madagasikara. Ao ihany koa ireo marque goavana isan-karazany ohatra amin'ny groupe électrogène zay manao marque I-A, ao ihany koa ny marque LS Vision amin'ny resaka caméra de surveillance, ao ihany koa ny jiro LED nisy ny luminaire LED izy io marque Vetac, marque bulgarienne. Ao ihany koa ny mampiavaka anay ny système kit solaire, ny solution anti-délestage izay niavanay amin'io izay manao étude ao anatiny fa tsy le tonga dia hoe manome anareo produit efa vonona zany fa miainga amin'le filan'le olona zany no amezanay vahaolana amin'le izy. Ireo zay misehatra amin'ny politika vota dia misy resaka protocole sy déclaration de Malabo zay any amin'ny niveau ny africaine zany mametraka avo dia avy tokoa ty resaka gestion poste récolte ty amin'izao fotoana. Fantatsika fa dia hoe mampisaraka les vérités amin'ny grain fa tsy zany io fa raha tonga amin'izao valen'izao tsika dia nisy itinéraire technique be dia be amin'ny fikarohana atombavana an'izany. Ny orinasa ATH Agro dia orinasa iray tsy miankina amin'ny fanjakana izay manampy ny tantsaha mba hampitombo ny vokatra fambolena. Noho izany dia mamatsy zezi-bazaha, fitaovana toy ny pulvérisateur ary fanafody miady amin'ny bibikely, amin'ny aretina, amin'ny ahi-dratsy izay fahavalo amin'ny fambolena. Mampanao
fiofanana koa izahay mampianatra ireo tantsaha amin'ny fomba fampiasana ilay fanafody. Ny toerana misy anay moa zany dia eto Tanjombato eto ihany, ery amin'ny Tour Forelo eo akaikin'ny Magro. Izy ity dia fahatelo amin'ny fandraisana anjara atao amin'ity foire internationale de l'agriculture ity, koa manentana antsika rehetra zany mba hitsidika ny trano evany ATH Agro mandritry nyity efatrandro ity. Mandray anjara mavitrika ao anatin'ny hetsika fiata terahany eny Tanjombato iny ny vondrona star eo amin'ny sehatry ny fambolena sy ny fandraharana. Izay ny tena omeny lanja ity vondrona star ity izay manana orinasa enina ary manome lanja ny seha-pambolena izay mamokatra ny akora fototra ampiasaina amin'ireo vokatra vokarin'ny star dia manome lanja izay tontolon'ny fambolena miaraka amin'ny tantsaha izay ny vondrona star. Asongadina bebe kokoa mahakasika ny marteau sy ny fiara-miasa amin'ireo tantsaha izay mamokatra ny akora fototra ilaina amin'ny fanamboarana ny vokatra star. Anisan'ny akora fototra izay horesahana bebe kokoa eto amin'ny standiny star dia ny orge moa zany na ny orge dia misy ireo solotenan'ny marteau izay miresaka sy anazava amin'ireo mpanjifa sy mpitsidika hoe tahaka ny ahoana ny fiara-miasa amin'ireo tantsaha izay miisa 2 sy 2 alina izay mamokatra an'izay orge izay. Faritra anankidimy moa zany anamboarana no amokarana an'izay orge izay dia ny faritra Vakinankaratra, Moromania, Haute-Matsiatra, Ivoniverina. Mandritra n'ity fampiratiana ity koa dia asandratra bebe kokoa mahakasika an'ireo vokatra star rehetrarehetra dia ho an'ireo izay efa zatra mitsidika ny foire ety amin'ny Forelo dia mahafantatra fa mandritra ny efatrandro dia manolotra vokatra maimaimpona ho an'ireo mpitsidika ny star zany hoe ireo mpitsidika ny standina rehetrarehetra dia mahazo vokatra maimaimpona mandritra ny efatrandro izany dia hofisorana an'ireo mpanjifa amin'ny fahatokisana izay omeny an'ny star mandritra ny taona. Ny famokarana n'ireo akora fototra anisan'izany ny orge, ny siramamy sy ny katsaka. Ny orge no resana bebe kokoa mandritra n'ity foire internationale de l'agriculture ity ary voizina amin'ireo mpanjifa sy ireo mpitsidika hoe toy ny ahoana ny fiara-miasa ny tantsaha amin'ny marteau. Ny fifanarahana zany hoe misy contrat paysanat amin'ny ireo tantsaha tsirairay avy, ireo tantsaha miisa 2 sy 1 alina. Misy ny fahamatsiana na préfinancement an'ireo akora fototra na ny intrant zany hoe ny tantsaha anankiray zany manana ny taniny izy dia tafiditra izy ao anatin'ny contrat paysanat miaraka amin'ny marteau dia tsy mila vola izy amin'ny voalohany fa ny star no miantoka ny préfinancement ny intrant rehetrarehetra zany hoe ny zezika, ny akora fambolena sy ny sisa. Tiana marihana mahakasika ny orge manokana dia misy ny formation. Manana trano eva ao anatin'izay hetsika fia izay ihany koa ny Société Générale manohana ny tantsaha amin'ny sehatra rehetra misy azy ny avy eo anivon'ity Société Générale ity miezaka manakaiky sy manome tolotra azy ireo ihany koa ny avy eo anivon'ny Société Générale. Ho fanamariana ny fisiny mandritra ny andiany fahatelo amin'ilay hetsika foire internationale de l'agriculture na FIA etsy Tanjombato dia efa niomana ny banky Société Générale Madagasikara hanolotra akora mamaly ny filan'ireo mpisehatra eo amin'ny seha-pambolena sy ny agro business ary indrindra mba ahafahana manohana trany ireo tantsaha-mpamboly. Mandritra ny FIA 724 araka izany dia namoaka ny tetikasa ombonana ny SG Madagasikara. Tanjona ny ahafahana mandrindra ny tahirindreo fikambanana tantsaha raha tsy hitanisy afa-tsy ny voamamy miala amin'ny compte nentim-paharazana miampita any amin'ny compte any amin'ny banky. Fantatrary fa fikambanana voamamy misy 5 ankehitriny mampiasa ny tetikasa ombonana ary 20 hafa no hiditra amin'izany amin'ity taona 2024 ity.
nataon'ny SG Madagasikara lahara-pamiana tokoa ny ahafahana mametraka tetikasa maharitra sy mandray anjara feno amin'ny toe-karena eto Madagasikara ka nahatonga ny banky nanokatra maso ivo manerina ny faritra maro eto amin'osy. Tanjona koa ny fanohanana amin'ny pomba ofisialy sy maharitra ireo tantsaha ka izay indrindra nahatonga ny SG Madagasikara nanamafy ny fandraisany anjara amin'ny FIA amin'ny alalan'ny ekipa matianina vonona ny iaino sy anoro hevitra ireo mpanjifa amin'ny fanatanterahana ny tetikasany. Maro koa ireo tolotra natokana mandritry ny FIA toy ny findramam-bola ahazona tombontsoa maro samihafa. Manome tohany ho an'ireo mpamokatra sy mpiompy ny orinasa BOA. Ny orinasa BOA ny banky BOA zany maromaro kokoa dia mpiara-miombonantoka amin'ny foara iraisam-pirenena andian'ny fahatelo ny FIA izay manamarika ny fisiny ihany koa anatin'ity andian'ny fahatelo ity fantatra fa dia tsy ho verimaina ireo rehetra mandalo ny trano ivan'ny BOA ao anatin'ity hetsika ity. Mba ahafahan'ireo mpamokatra mpiompy rehetra misehatra miankina na tsy miankina mivelatra amin'ny fampandrosoana ny asa ataony dia maro ireo tohanara teknika sy ara-bola heverina fa afaka hanatsarana ny tontolon'izy ireo. Anisan'ny manome tohana ho an'ireo mpamokatra sy mpiompy ireo ny orinasa BOA ary anisan'ny mpiara-miombonantoka amin'ny foara iraisam-pirenena andian'ny fahatelo izy izay nanomboka androany. Anisan'ny sehatra lehibe ahafahana mampandroso ny firenena ny sehatra ny famokarana ka mila tohanana izany. Afaka misitraka izany tohana ara-bola izany avokoa ireo mpisehatra mahafeno ireo fepetra rehetra ho amin'izany. Arak'izany, anisan'ny tombony lehibe ho an'ireo mpamokatra ireo ny fandraisan'izy ireo anjara amin'ny fampiratiana etsy amin'ny foara iraisam-pirenena etsy voalohaloha Tanjombato. Izay ny fotoanantsika tompoko lasy tompoko vavy. Amakasitraka taminao tsy nisaraka taminay ao amin'ny rapitso ny sampana fampalalambo avao manome fotoananao indray ao amin'ny rapitso ary ny fotoana teloma tompoko.